Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Isika iray, isika Telma, isika koa 038. Aiza aloha ny tômôbily io chauffeur? Chauffeur! Fa maninona raha ty tena be ohatr'izany e? Tsy eto mihitsy ty voyage ty. Fa inona ary ty mahakizitina be anao ty e? Ka za efa milaza aminao fa tsy maintsy sokafana ho aty. Fa maninona raha tia tena be ohatr'izany e? Iza no lazainao tia tena amin'izany? Ka maninona raha mikatona fa za fantatrao ihany koa fa za ange olona marary tenda dia raha tratran'ny rivotra be io dia maty amin'izany aho e! Ee rara io k'iny ny anao ery akatona efa mihidy io. Ty anah ny avy aty. Any ny anao dia aty ny ahy. Azonao zany eh. Ka za fa miteny anao fa za marary ny tendako. Idio o. Dora andeha tsika ry Sofia andao andeha. Tsisy mandeha zany, tsisy mandeha zany. Fa maninona nefa Sofia raha teny aminao izy hoe mba aleo hidy io zavatra io a. Tsisy mihidy zany, za mandoa vola ahako ze tiako atao io, azonao. Za koa mandoa vola aho. Eh ka n'inona. Asaivo mivoaka ary rangahy reo, asaivo mivoaka rangahy fa. Tsisy mivoaka zany eo ramose. Fa za koa eto farany ity mivoaka zay. Eh mbola tsy farany eto de zay tsy hivoaka. Enao raha ohatra enao ka mila mataho-drivotra, maninona raha batainao ty sakaosy ty de takonanao eto ny rivotra. Olona gaigy ako. Enao olona gaigy mihitsy enao ka. Tsisy raha lazaina mihitsy nge ty e. Samia masina tany enao any za. Ie, za nahita hevitra, nahita hevitra. Nahita hevitra. Zao no anaovantsika azy. Nanakendriko ny belobelo. Zao no anaovantsika azy a. Iko inona zay lazainao any. Hidiana le varavarana. Dia samy manana izay Dia aleo ho faty le anankiray sempotra io. Rehefa avy eo sokafana le varavarana, dia aleo faty le anankiray marary tenda io. Tranquille tsika jusqu'à le Tuléar. Zay anaovana azy rangahy ty. Amiko dia mampime anao amizany. Tena nanakendry be mihitsy ko le anankiray io. Idio, idio dia aleo faty any le ray dia avy eo sokafana dia aleo faty any le ray. Tonga dia tranquille tsika hatrany Tuléar. Tsisy manakotaba intsony. Ee, za kosa tsy d'accord amizany. Avereno ny volanay raha. Avereno ny volanay, avereno. Za andeha hivoaka raha ohatra ka tsy hivoaka ianao. Dia ahoana tratran'ny rivotra any? Eky ze problème any, za mahazo aina rehefa mivoaka. Omeo ny volanay amidina lambamena ry ty a. Avereno volanay. Avereno volanay. Tena tsy mamerim-bola tompoko azafady. Ohatra le aza. Fa ianao tsy hamerim-bola zay tsy handeha ka. Fa honena tsy mamerim-bola. Moramora ianao sao tapaka lalakoza hatreo e. Iza no lazainao tapaka Iza no lazainao tapaka lalakoza sa izy sa ianao? Fa honenao tsy mamerim-bola. Omeo volanay fotsiny. Tompoko. Miakarinareo tompoko azafady dia afaka isaky ny adiny iray nareo miovaova toerana. Iza koa ny miovaova toerana? Za ve mitondra tômôbila? Mety zany. Ndao. Ndao. Miovaova. Izy ve mitondra tômôbila amin'ny masonao rehefa manomboka pana? Tsy ny tompoko fa za ihany no mitondra fa Tena mifamadibadika ahoana? Mifamadibadika ahoana moa zany? Mifamadika mahazo maka rivotra. Tsy misy andeha anty coopérative anao ty tsony. Ndao rangaha tsika andeha hitady coopérative hafa. Fête légendaire! Isaky ny mividy Legend Max à 39 000 ariary monja ianao dia mandray anjara avy hatrany amin'ny fisarihana ahazoana smartphone sy vokatra Telma hafa isan-kerinandro. Manatona haingana eny amin'ny Telma Shop dieny izao! Hitanao teo, Torakely, natolotr'i Nirimage.